Kwa sa tia fa vuna ni la tini, izay na ton ni flua ni faifana avon tete zamit, tam ni la nunana, netna nanukata ni ifto pivurina voluani, wantra reo ni vun flake ftambuni fitzaran, nan konse superior de la magistratur, sinan lurana en kurup kamano, tia airats kamanaraka, izay la tini izay. Azu la zeno fannanju libe, yom ni fitzarana malagasi ti anju anduaniti. Satisfatti sambani e tomni sireneni, nu ancafana am fumba ufficiali, ni topia san ni filakif trambuni, mumba ni fizzaran. Ndikira sa di jan fa ameta kan fizzaran malagasy, am tuirana sa azazi, di jan ni fitundrana, nan fitundrana ni tetezamitankitin, ari ni firsuna la dalla kuku, amin'ny fisin'ny fanjakana tandalana eto Madagasikara. Filoana araba manokana ianareo rehetra mpikambana vaovao ato amin'ny filankevitra ambony momba ny mpitsara. Aleo alasana amin'ny fanatotosana ny andraikitra lehibe saminareo ary mino aho fa asandratrareo ambony ny asin'ity filankevitra ity. Amma flu ai, aniti filankevitra ambony mpitsara ity dia raisiko hoadidy. Ny misintona ny sainy rehetra amin'ny lafiny anankiroa, mahakasika ny andraikitry ny filankevitra ambony mpitsara, dia ny voalohany, ny momba ny fiandraketana ny fiarovana ny arakasa ary ny famaizana ny mpitsara. Ny faharoa dia ny fomba ny fahaleovantena ny fitsarana na ny fitondrantena ihany koa ny mpitsara ary ny fitsarana. Araka ny lalàna fehizoro laharana fito sy roa arivo bara aotra sivy amby telopolo tamin'ny efatra janoary valo sy roa arivo dia ny filankevitra ambonin'ny mpitsara no miantoka ny fitantanana ny fizotra ny asan'ny mpitsara ary manolo-kevitra mikasika ny fanendrena, ny fisondrotana ary ny famindra-toerana ny mpitsara ny filankevitra ambonin'ny mpitsara. Izy ihany koa no miantoka ny fampiarana tsara ny fahefehezan-dalàna momba ny fitondrantena mpitsara sy ireo fitsipika momba ny fitondrantena mikasika ny asan'ny mpitsara. Mandinika ny fanapahan-kevitra izy momba ny famaizana ny mpitsara manao fahadisoana. Koa manainga anareo mpikambanao amin'ny filankevitra, andinika amin'ny fotsy miangatra ny toetra raha rehetra entina eo anatrehanareo. Ny fahaiza-manao, ny famendrehana eo amin'ny fitondrantena sy ny adidy aman'andraikitra tanterahana ihany no tokony anomezana na tsy anomezana fisondrotana na anendrena amin'ny toerana ambony kokoa. Ary dia raha sanatria ka misy ny diso lalana dia manana adidy ianareo anomesazy sahaza ary mifandanja amin'ny fahadisoana natao tsy misy fijerevana tavan'olo. Ny fanajana izany fotokevitra sy fomba fiasa izany ihany no any antoka lehibe isiny ny fitokisan'ny mpitsara ary indrindra indrindra ny vahoaka amin'ny filankevitra. Koa mitaky fahatsapahantena, fanetretena ary famatorana ny asa izay hosahaninareo. Raha mikasika ny fahaleovantena ny fitsarana manokana no resahana dia mazava toy ny masoandro be lohataona ny voalazany ny lalam-panorenana sy ny sata mifehy mpitsara fa mahaleo teny ny mpitsara amin'ny fandraisana ny didy izay avoakany. Fa kosa tokony hifanaraka tsara amin'ny lalana velona izany. Lalana velona ho iasa satria tompona andraikitra mpitsara amin'ny fitandroany
toy ny anakandriamaso ny fitsipika mifehy azy ary tsikeko velively ny fitsabatsabahana sy ny faneriterena ny mpitsara mpamokadidy na avy amin'iza na avy amin'izy ambarako mazava tsara fa vonona iaro ny fahaleovantena ny fitsarana ny tenako ary mitaky fitsarana madio sy amin'ny ara-drariny ihany koa satria fitsarana azo antoka no ilain'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Izy amintsika moa ny tsy maniry ny hoe mba tena adio ary azo ekina an'ireo fitory na ny vahoaka malagasy ny fitsarana. Ny zava-misy anefany dia misy olona fantatro izao fa meloka no avotitry ny fitsarana indray. Misy olona efantatra ary hita fa diso eo anatrehan'ny lalàna no mahazo rariny indray. Koa azagaga ianareo raha maro milaza ary miaia fa misy mpitsara manao kolikoly. Hosetran'izany dia takina ny fitondrantena mendrika avy aminareo mpitsara. Aoka nydinga avoaka anareo ifototra hatrany hatrany amin'ny lalàna ary amin'ny lalàna irery ihany. Antsoavy no ataoko aminareo mpitsara rehetra manerana ny nosy mba tsy hopesy ka hiady mafy amin'ny lozabe fanitry ny tany amin'ny fampandrosoana ny firenena dia ny kolikoly izany. Tiako no milaza aminareo fa ny tenako dia mbola tsy nanery na nanao tsindrobokotra amin'izay valompitsarana natao tatao anatin'ny fitsarana ary tsy manaiky ihany koa raha misy olona anery anareo hoe hitony tsy maintsy valompitsarana atao amin'ity afera na fitsarana atao ity na dosie ity. Koa manaingy anareo mpikambana ao amin'ny filakevitra ambonin'ny fitsarana ao mba andinika izay fepetra rehetra anafoanana ny zavatra tsy mety rehetra mba amerenana ny fitokisany vahoaka ny fitsarana malagasy. Eto mpamaranana dia lazaiko fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fivorian'ny filakevitra ambony momba ny mpitsara ho an'ny antokotaona raika ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Fa noararaotin'ny mpanao gazety moa tao rian'izay lanonan'izay ny nanontany ny filohan'ny fahefanavany tetezamita Andry Rajoelina momba ny fanambarana nataony ny amin'ny hoe amoriana ireo mpanao politika mba hahafahana mandinika ny fifidianana tokony irosoana sy hahafahana mamaritra ihany koa ny fotoana tokony hanatanterahana izany. Mitondra fanampanazavana ny filohan'ny fahefanavany tetezamita Andry Rajoelina. Ny famorina mpanao politika ny dia efa misy zany ny fandraisako an'izy ireo manomboka androany hariva ihany mitohy rapidro zany a hifampidiniana fa ny zavatra ataontsika aloha dia afaka reny araky ny fanambarana nataon'ny seni ireny a dia afaka manao a fifidianana tsika amin'ity taony ity dia io moa ny mpifaninana zay ny antony hoe ampivoriana ny mpanao politika satria tsy maintsy mifanaraka amin'ny mpifaninana mpifaninana eo zay hoe hifaninana eo ambony kianja. Iza moa mpifaninana eo ambony kianja dia mpanao politika zany hoe tsy maintsy mifanaraka ny mpanao politika hoe ahoana arinona ny fifidianana tokony atao a dia manaraka an'izay ny fitondram-panjakana. Eo amin'ny tontolon'ny fampandrosoana kosa dia nisokatra androany maraina ary haharitra hadimina etsy atokotany malalaky ny sekoly SK etsy tany mena ny tsenabe iraisam-pirenena ho amin'ny toekarenany ambanivohitra nanatsiny hoe Fier Matay io Foire Internationale de l'Economie Rurale mahatratra 200 ireo trano eva mampiranty sy mamelatra ny entany izay tafiditra ao anatin'izay tontolon'ny toekarenany ambanivohitra izay. Ny lohahevitra izay novidiana ho amin'n'ity andiny amin'ny Fier Matay ity dia ny amin'ny hoe ny rariny sinitsiny amin'ny vidim-bokatra sy ny fifandanjana zany amin'ny karama farany ambany
ary ireo retreo dia omena lanja manokana ao anatin'ny atrikasa sy ny valandresaka arahina devitra isantsokajiny izay hototosaina mandritra ny admin isy hatrany ny lohahevitra zanaka lohahevitra tsirairay ho amin'ny fandiniana izay toerana misy ny tantsaha sy ny vidimbokatra izay ary indrindrindrindra ny fahafahana mampifandanja izany amin'ny vidim-piainana ankapobeny ministra maromaro avy eo anivo fitoanam-panjakana tahaka ny minisim-panjakana misahana ny toekarena sy ny indostria Pierre Rajaonarivelo ny ministra misahana ny fambolena Ngiavy Vatorakotovao ny ministra misahana ny Arenakibontany sy ny Solika Mamaratovo Malala ary ny ministra ny fiompiana Ngiara Fatrolaza ireo no tonga nanotrona ny lanonana fanombohana tamin'ny fomba ofisialy an'ity fiermata na ny tsenabe iraisam-pirenena ho amin'ny toekarena ambanivohitra ity tazana teny ihany koa ny lehibe ny faritra Analamanga Ndrembolola Mananjara eo amin'izay tontolo manodidina ny lafiny varotra sy ny tseny izay ihany dia mbola ity andron'ny androany ity ihany koa no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny antsoina hoe Grande Foire de Madagascar izay tafititra indrindra ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra édition spéciale moa no anarana hitondrana izany Grande Foire de Madagascar izany ary andehan'ny voalohany izy io totosaina etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ny fikambanana mandray andraikitra amin'ny fampandrosoanan'i Madagasikara na ny fimafy no tompon'antoka amin'ny fikarakarana ity tsena be iray ity ahatratra amin'ny alahady fa 7 aogostra izao ihany koa ity tsena be ity ary izany rehetra zany dia ijerena akaiky ny manodidina ireo entana izay ilaina mandritra ny vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra takizao sy ny tontolo momba ny fialam-boly isantsokajany ary tafiditra ihany koa amin'ny fiatrehana sady ny fidiram-pianatra amin'ny taom-pianarana vaovao ny trano eva izay mampiraty sy mivarotra ny vokatra dia mahatratra hatrany amin'ny 5700 any hoany ary torak'izany ihany koa ny fihenam-bidy dia misy ny mahatratra hatrany amin'ny 300 dia be 300 moa ny faravakeliny ao anatin'izany Grande Foire de Madagasikara izany. Eo amin'izay lafiny momba ny fampanaraha-penitra sy ny manodidina ny entana izay dia fantatro izao fa mandritra ny volana aogostra ity ny birao misahana ny fampanaraha-penitra eto Madagasikara ny antsoina hoe Bureau des Normes de Madagasikara dia mametraka ho zava-dehibe ny fanavozana ireo fampanaraha-penitra malagasy eo amin'ny tontolon'ny famokarana tantely izany ny tanjona raha fanampanazavana no meny tompona andraikitra dia mba ny ahafahana mampiparitaka izany fepetra ahafahana milaza fa manara-penitra ny vokatra tantely eto Madagasikara izany ary efa misy ireo manana ny traika efa manokana amin'izay fanomezana sy famaliana ny fepetra takin'ny norma izay ny fanajana ireo fepetra sy ny lenta takina dia tafiditra indrindra ao anatin'ny fampiroboroboana ny toekarena ny lafin'ny toekarena eto Madagasikara raha ny fanampanazavana ihany marihina moa fa misy ny antsoina hoe nouvelle norme provisoire eo amin'ny vokatry ny ronono kosa io ary torak'izany ihany koa ny tokony ankatoavana izay fepetra vaovao eo amin'ny lafiny fandrarahana momba ny ronono izay akoatra ny tantely izay efa voaresaka tetsy aloha izany